Ny zandary rery moa zany aloha ny voamarina amin'izao fotoana izao no mpitandro filaminana mandamina ny raharaha ety an-toerana.
Mafitsy fa betsaka anareo izy teo. Izay moa zany vao ahitana ny pôlisy pirenena tonga eto toerana amin'izao fotoana izao.
Nambony tapodoa am'izay le bolonga la brique.
Hmm? Devala Sankara. Ada phone na. Laonao maka sisisiny any fa mafimafy ny tora-bato. Ahoara.
le tia efa tia aminah mihitsy zany valy zany aloha iasa isaka ihany oraka ianao tsy miala fa eo ihany za tsy maintsy efa manomboka nanina izy zany de lasa ty ampitandro tapaka atao raiky de averina riva atao raiky am'le tsy fanoraina ianao de arivariva nefa amfiry zao alao ataon'izay alao ataon'izay va rekena am'le raiky le direct amina bio de ihany koa le page Facebook le anankiray le fanaovanao enregistrement le raiky alao tsy tapahana le direct ty fa tsy ho le any de rekeo le izy rehefa tsisy polisy kosa eto alohako de aloako miembotrembotra ihany Success. Efa ianao na fotsiny izy aminareo no tena success zaka eto
Patra, cantora Caprix, tura patra.
Nefa manaoka mipalapala amizay izy. Atotro vitra mihitsy zany torandro de sy alako hiala rehefa hiala anao fa za ve hitsangana vaky tavoahangy eny latsany avangy. Ya dia mitomo zany raha fitina amintsika kely ny zava-mitranga ety Votovorona dia nisy ny fihetsiketsehana efatra amin'ny maraina, zany hoe any amin'ny 4 kilometatra miala ny université ety amin'ny campus no nisy ny sakan-dalana nataon'ireo mpianatra noho ny fanoherana ny fahatapahan'ny herinaratra Vatobe moa no eny ampovoan'ny Vatobe no eny amin'ny arabe amin'izao fotoana izao, zany hoe ireo Vatobe ireo dia vato vaventy mihitsy. Ankoatran'izay ny fandorana kodiarana izay nataon'ireto mpianatra ireto dia eo ihany koa ny fanapahan-dalana zany tamin'ny ankapobeny satria dia tsisy afaka nifamezivezy tetỳ amin'ny manodidina ny université mpivarotra raha teo moa dia nikatona avokoa satria tsy afaka nanohy ny asa fivelomana andavanandro vokatry ny hetsika izay miseho ety amin'ny université ety Ankatso. Somary misy ihany moa ny favoazana kely eo amin'ny fitaovana ampiasain'ny namana tokona tenaina nikia noho ny torabato izay niantefa tany amin'ny fitaovana ampiasaina ety amin'ny université amin'izao fotoana izao antony mampanano sarotra ny sary izay hitantsika vokatra ny torabato izany satria sady mampiasa flesy zany reto mpianatra reto no mampiasa torabato na ny tavoahangy ihany koa dia fitaovana ampiasain'ireo mpianatra avokoa zany amin'ny toraka hifanandrinana amin'ny mpitandro filaminana ety amin'ny université. Ny mpitandro filaminana raha teo moa dia efa nandefa n'ireny bomba mandatsa-dranomaso ireny dia setrin'izany dia torabato indray no avy amin'ireto mpianatra avy ao amin'ny université. Nisy fotoana ihany efa somary voatosika ireto mpianatra ireto saingy nitsahatra kely indray zay dia niverina manoloana ny vavahadin'ny université ny mpianatra. Ny mpitandro filaminana avy amin'ny gendarmerie-pirenena moa no nisahana ny filaminana ny fehany zany fa tany amin'ny 12 ora sy 15 minitra tany hoany vao tonga ny avy amin'ny herivontsitaitra ny polisy-pirenena avy any amin'ny FIP zany dia amin'ny fotoana indray mandeha dia miara-manandratra vato ny mpianatra ary dia rarakopana tahaka ny orana avy any an-danitra ny vato avy any amin'ny université, tapa-briky, vato karangana, tavoahangy, flesy ireo no ampiasain'ny mpianatra zany aloha hifanatrehana mpitandro filaminana. Dia misy fiemorana kely indray zany aloha ny mpitandro filaminana manoloana an'izay tosika avy amin'ny mpianatra izay dia mifanandrina amin'ireto mpitandro filaminana ireto hatrany ireto mpianatra ireto. Ny mponina moa zany dia tsy afaka mamonjy ny fodiny satria sarotra ihany koa ny fitadiavana toerana ahafahana mamonjy lalana mamonjy ny tokantrano dia voatery miandry. Ireo fiara fitateram-bahoaka moa dia tavela ary alavitra ary dia
mbola velona hatrany ny torabata aloha avy amin'ny reto mpianatra avy aty amin'ny université ny vontovorona amin'izao fotoana izao ny mpitandro filaminana mifamezivezy ihany koa ny avy amin'ny gendarmerie pirenena sy ny polisy pirenena izay mifehy an'izao hetsika ataon'ny mpianatra izao vokatr'izay fatapahany ny herinaratra izay raha ny zava-misy aloha ety votovorona dia rehefa nisy ny hetsika hatramin'ny maraina teo dia nirehitra aloha ny jiro tamin'ny maraina teo fa ny omaly zany nanomboka tamin'ny 7 ora sy sasany tamin'ny 7 ora sy sasany ka hatramin'ny 10 ora alina zany hoe raha ny fihetsika ataony ny mpitandro filaminana aloha zany hatreto dia ilay izy miembitra io zany dia efa manomboka hiala andao an'ity toerana ity ary amela ny ireo mpianatra ireo amin'izay ary mety hisaraka eo zany ny andaniny sy ny ankilany raha izay mety hovitranga satria izay no mety ho azontsika minavinana an'izany rehetrarehetra izany dia raha rakopana aloha zany ny torabato avy amin'ireo mpianatra miatrika an'ireto mpitandro ny filaminana ety votovorona ireto ary dia azo lazaina fa feno tapabriky sy vato karangana ny sy vakina tavoangy sy ireo kodiarana avondrehatra sy ny lavenina navelany ny ety anoloany ny université amin'izao fotoana izao mbola tsy miverina amin'loany aloha ny filaminana amin'ny ankapobeny satria mbola mifampitazana ny mpitandro ny filaminana sy ny mpianatra izay manao an'izany hetsika ety votovorona izany dia ho tantaraina amintsika hoe ihany mety ho toyany fa velandrentsika aloha hiaina vetivety ny sary izay mirakitra ihany koa izao hetsika mitranga ety amin'ny université votovorona izao.